Soranao mbola miaraka aminay amin'izao fotoana izao ary efa eto ihany koa i Gottlieb izay hiaran'olona amintsika ity tapany faharoa ity miarabanao. Dia miraba ny Jerry Edouard dia mirabantsika mijery ny télévision Dream amin'ity zoma hariva ity. Mazava ho azy maso lavitra mivadika no ndeha ho arahantsika. Dia maso lavitra jerentsika tsotra fotsiny. Dia somary sangasanganehana ihany. Raha hoe zoma tahaka an'izao alohan'ny sabotsy rahampitso misy moa ny baskety hitan'ny vatany io zany fa dia miady ny baskety amin'ny fanatanjahantena azy dia lohateniny sy Zemiaonao tsy hita hoe ahoana. Dia eo ihany koa ny fiainana tany an-trano aloha zany dia niomana omaly hariva hoe andro lehibe hoentina manome voninahitra n'ilay sakaiza fahazaza ary nodimandry ny androany. Dia hoe andeha ho atao raha poziny Clarisse andeha anaovana logité. Rehefa tena natao dia mety. Fa ohatran'ny nisy ihany ny tosika avy any am-po hoe ohatran'ny hoe okizao aloha. Aloha zao aloha. Fa isy fotoana mety amin'ny herinandro dia ho ataontsika ihany satria androany no nandevenana ny Clarisse. Dia misy voninahitra omena azy ihany eo anareo rehetra tia ny hira ny voanio. Misy ihany koa ny album na voanio vidio le izy na ataovy izay anananareo ampienoiny ankizy satria ao anatin'ny zavakanto dia anisan'ny teny nataon'ny solotenan'ny mpanakanto omaly raha namanky teny an-trampoko ny Analakely ny hoe isaorana ny fisian'ny tarika voanio ary mbola manohy ireo zanak'ry zareo aty aoriana. Monika moa no mbola eo zany amin'ireo tarika tany am-Pendohany zay Monika zay akahirezina tanteraka mihitsy anohy hiaraka amin'ireo ankizy rehetra miaramira aminy izay tena mahavita ny hira ny tarika ny voanio. Dia isaorana ny tarika voanio nitondra feon-kira mahafinaritra, nitondra mozika misy soatoavina malagasy ary nitondra tononkira mananatra sy mitaiza. Ianareo rehetra zay eo anoloan'ny télé dia mahazo toerana nareo dia misy hira maromaro reto ho ataontsika. Ny ankoatr'izay moa amin'ny andro dia raha hiresaka politika. Raha hiresaka dia hostonina veza moa zany ilay politika dia horesahana veza makaiza. Dia aloha rehefa avy eo any amin'ny rambodrambony any tsika mahita an'izy fa maso lavitra mivadika 2 minitra 3 minitra tsika dia iraitsika ilay hira dia avy eo nareo mahatsapa hoe izany hira ny voanio. Tadidio ny tonony ampahampahany kely fotsiny zany tsy hoe mety le akory satria ny zavatra tsapa tamin'ny omaly teo amin'ny Analakely tsy mirohatra ny olona hoe mirohatra mba mandeha hoe manome voninahitra n'izany Clarisse zany. Zany ny zavatra tena tokony horesahana hoe tsy be dia be ny olona nanotrona. Mety misy serasera angamba mety hoe tsy ampy tsy zany ny atao resaka angamba aloha fa nisy ny nafantatra fa tsy tonga tany kosa aloha misy moa ny tonga zany nanam-piniavana fa raha ny zavatra nentin'ilay olona ho an'ny firenena dia misy angamba heritreritra tahaka izao hoe tokony misy komity foana ho azy zany eo amin'ny firenena izay mandinika hoe raha misy maty anankiray dia tonga dia miainga avy hatrany ny fikarakarana hitovizana sy iraisany rehetrarehetra avy hatrany tonga dia mandeha mpanakanto io resaka io zany eo satria le izy le komity zany zao hoe eo izy zany manombana hoe atya mendrika ho ataontsika ato amin'ny trano ohatr'izao ary dia efa fantatry ny olona fa dia ao zany dia tonga mino afa tamin'ny androany maraina ohatrana moa zany tamin'ny malitolakandro sy ny hariva fa ny androany tsy afaka nanotrona mihitsy no ny asa izay natao. Dia ny politika moa fantatritsika mafanafana raha-pitsy ohatr'izany fa ny zavatra tokony tsy ho adino dia anao tatitra ho an'ny mpakafy azy koa ny tarika mazikatra milahady anao tatitra satria dia solom-bavambahoaka kory kenina ao ampale aoka dia iny fanantenanao feno dia eo mamikosy lalaiky reto zay lera voalohany dia iraitsika dia toizantsika foana le izy mamikosy lalaiky mamikosy lalaiko anye reto avako ireto raha sendraka lavitra azy any aho dia tonga miseto tsapako tsotra izao zay le fian Clarisse fa ny fokosiny azy dia ladimboataviray fa tsy vazivazy ny tononkira rehetra zay ho tany saintsika eto dia afaka mamey sy mananatra nyity firenetsika ity. Fantatro ianao raha mijery ahy fa te andombaravarana tsy atoro ka mody manjokozoko ny fietsika ao tonga sahisay sy ireo masovilana manambara fa ny fietsika ao
atao tsy tsara tsy zay le izy a misy diso kely fatrinao raha mijery fa te andombaravarana andombaravarana isary zoro de misy ny na tsy misokatra aza na tsy misokatra aza ny vavanao miteny ny masonao milaza ny fokonao feo telo no satro hoentiny eto anao an'izay misy ny hoe matoa ho ny tandianao satria lay endrika sibikanao de nambabo lay foko efaty ahoana mba fahitanareo amira le irany voanio a tena mbola maro izy ato a dio sainao ve ny anosikay dia osainao ve ny andefonay dia osainao ve ny amono ity fovo ambabonao tanteraka rehefa iraina manokana mola izany de le feo anankiray raha endrianao sombinaina dia mamy ny foko ilay rainao zay ny voaka maraina toa tsy tsaroako zany hoe tena mananatra ny ao anatin'ny fianakaviana ny tolokira dia mitondra mankany amin'ny fahendrena amin'ny firaisakina sy fifankatiavana ny tarika voanio a dia manana ray aman-dreny avy any Tomasina sy Antananarivo mitambatra dia ny fahendrena hitambaran'ireo a mbola tokony ho raisitsika ho lesona ary na ny hoe je ne peux pas t'oublier ary zay Clarisse namorona azy a ny fotoana ny irana azy voalohany tao amin'ny trampok'olona isotry mitendry clavier izy a dia sady ny hira fa vao ny hira teo izy tamin'izy mbola tanora kely mihitsy a dia tonga dia raraka tanteraka amin'ny mpijery dia zay mba iraintsika kely miaraka je ne peux pas t'oublier mon amour je ne peux pas te chasser de mon cœur sans penser à toi, même pour un jour, je ne peux pas t'oublier, je ne peux pas t'oublier. Miarak, je ne peux pas t'oublier. Dia isaorantsika ary Clarisse misy ary dia isaorantsika nitarika voanio mitondra zany eto zany zay tsy ho maty mandrakizay mihitsy mbola eo a ny nahoana no ampijaliana dia mbola eo ny rehefa any amparany any zay atolotra ny Clarisse ny tononkira hoe rehefa any amparany any a ny ambony mbola ho ambany ary isika dia hody vovoka sy tany ka mifankatiava ihany sotra Gottlieb anoy ny fotoana isika ijery ny zanam-pandarana voalohany izay faharoa izay ho arahantsika moa zany dia ny hoy ianao niompana amin'ny jono ny lohahevitra izay nidirana tao anatin'ny hoy ianao amin'ny ity takariva ity fanontaniana napetraka tamin'izany dia inona no azo asolo ny kakana izay atao amin'ireny tady lela-pitana ireny ny kakana izay atao amin'ny lela-pitana dia inona koa ny zavatra afaka hitana anjonoana trondro inona zao alay olitra zay ihany mangahazo dia ampombokatsaka tsy dia mpanjono fa zay zany hitako amin'ilay mpanjono ireny dia araraka an'ela izy dia tamin'ny trondro zany tsy haiko mbola tsy nanjo na hoe zany tena ohatrany tsy haiko orzoky efa nanjo fa ohatrany kakana ihany reny le patsa kely reny patsa madinika patsa mena reny no afaka atao solo ny toto amangazo totoana ny mangazo atao toto zay koa afaka atao solony dia ahatra iny koa raha ohatra ka black bass na sahala amin'izany dia ahatra angidina zany mety atao manjono zany nefa nampiasaiko fakambary misy bibikely ao anatin'le vodim-bary reny koa zao mety ankoatrany kakana dia mofo-dipaina atona mofo-dipaina koa mety anjonoana ele trondro vavetivety ny mahazo amin'le izy le zay le izy le hoe fintana dia hoe famitahana trondro dia misy moa zany ny fanjonoana mahazatra hoe kakana dia rehefa kakana matetika dia tiolapiano mihinana fa rehefa te hakan'le karpy ianao zany a dia toto ny fanaovana ny toto dia alaina ny mangazo lena dia atono ao anaty fatapera
dia rehefa voatony tsara izy a dia voasana dia vakivakiana telo na efatra le vatany be anankiray iny dia atapy adiny ray amin'ny masoandro dia rehefa avy eo dia maka tavoangy dia eo mitolana ambaravarana dia alaina le izy lavalava le ohatrohatran'izao dia kapohana amin'ny voditavoangy kapohana dia avadika dia kapohana dia kapohana dia potehana dia kapohana dia farany izy dia lasa ohatran'ny atomofo mipolapolesiny reny dia reny indray alaina tsirairay ohatran'ny loha anankikely dia atao boribory ohatran'ny pitopoany ingezany dia iny miraikitra tsara mihitsy a dia tsolotona tsara le izy satria rehefa tsy lany le izy any amin'ny fanjonoana dia hohanina ny ambony ka dia alaina dia tsy amboarina boribory kely ohatry ny avy hatrany ny toto rehefa hoentina zany arakaraky ny toerana anjonoana io a fa raha manjono amin'ny ranomamy moa zany tsika dia manjono mampiasa n'le aranjono le volosy le bararata ny volosy le mafy a le bambo kely zany dia alaina le izy isaky ny andeha andatsaka n'le lelapitana zany romo matetika ny fampiasa tamin'izay nanjono dia manamboatra kely pompolesina ohatran'ny pitopoa dia atao eo amin'le izy eo fa ny toerana moa hoan'le mahay manjono dia hoe ato zany tilapiany betsaka ohatra dia ato karpa reo moa zany ny tena betsaka amin'ny ankapobeny rehefa manjono ka le leurna le fitaka amin'le izy tsy tena misy anarana le izy amin'ny teny gasy fa dia hoe kakana satoto dia afaka mampiasa bozaka ihany koa moa zany dia misy menaka ihany koa vidiny any ampivarotena dia hoentina anaty kely dia alaina dia ahositra amin'le lelapitana iny zay indrindra maromaro izy ireo a ny any ivelany efa nanjono efa nanjono indray mandeha tsara le zavatra tena ao anatin'ny adina kolasy ao anatin'ny fitiavantsika vary sy loka mihitsy ny manjono fa ny fotoana zay indrindra izy dia mila maka fotoana satria dia fialam-boly izy rehefa ohatr'izay ary fafinaretana ihany koa ny mahazo ny trondro rehefa voajono izay izy anaraka sanam-pandarana manaraka sika dia ny insolite efa azo atao amin'izao fotoan'izao ny mihira sady mijery sarimietsika ao anatin'ny atao hoe ciné karaoké ahoana izany ho ianao hafa kely indray andao arana ny sary raha tsy maintsy mangina sy tsy mahazo miresaka na mitabatabatra amin'izay rehefa mijery sinema ny mifanohitra tanteraka amin'izany kosa ny ciné karaoké araka izay anaran'izay mantsy dia sady mihira no mijery sarimietsika ireo firenena anglo-saxon no ny andohan'izy ity tamin'ny alalan'ny singleton efa manomboka mahazo vahana ao frantsa kosa izany ankehitriny manomboka izao dia azon'ireo tia mihira sy mankafy mijery sarimietsika ny manambatra izany ireo horonan-tsary klasika ahitana ireny comédie musicale ireny fa amin'ny endriny azo irena moa na version karaoké no tena mahazo vahana ato amin'ny ciné karaoké raha ny tao frantsa manokana dia nanomboka ny volana septambra lasa teo no nisokafa ny ciné karaoké tao amin'ny Grand Rex nahavory olona maro be tokoa izany teto izao dia ilay horonan-tsary Mamma Mia comédie musicale nivoaka tamin'ny taona 2010 no nandeha dia mafana tokoa ny fiarahana satria sahala amin'ireny mijery spectacle ireny mihitsy. La projection du film avec en point d'orgue le moment de Dancing Queen. Ny tena mahafinaritra anay amin'ny ciné karaoké dia ny ambiance sady afaka mirahira raha teo. Tianay be aloha ilay film dia eo ihany koa ilay ohatran'ny fampisehoana tampoka hafakely izany tena mahafinaritra ka mba miala amin'ny nahazatra amin'izay io moa no tena tanjona amin'ny fisokafan'ny ciné karaoké izay nahasarika olona maro teto Paris raha nambaran'ny tompon'andraikitra hatrany. Io zany Mamma Mia iny film iny izay tena tsara. Hira ny abanina ataoko musicale miaraka amin'ny Pierce Brosnan sy hira moa zany ao anatin'ilay film azo atao koa zany ohatra ny cinéma plaza ohatra zany dia western lefa dia samy mba mipôzy manao pôzy na cowboy daholo dia rehefa raika zany velona dia mba samy mitsangana io zay indrindra mbola mbo western ary ndataraiko zany fa raha film ohatra hoe tena ho an'ny olon-dehibe manokana tsara koa hitantsika eo hodiniana amarana fotoantsika hijery ny mety ho toetry ny andro.
mialohan'ny ijerevantsika ny sary dia andeha asiana resaka ny mikasika ilay tangoron-drahona ao avaratra atsinananao satria dia mizotra manantona ny morontsiraka avaratra atsinana ny Madagasikara izany. Vokatr' izay dia hobetsaka ny rotsakorana any Antalasy ny morontsiraka Nalanjorofo Rampitso ary hitatra miandalana ka azo ny tapany avaratra iray mantolo izany ary izay malefaka tsy maro toerana no mamaritry ny toetry ny andro. Ny maraina no anorana ny Anisava sy Nalanjorofo fa haka endrika tandrivindraona zany any Diana sy Sofia saika ifandimby ny rahona sy ny masoandro ary mety ibalika mihitsy aza ny masoandro ny faritany Toliara Mahatsiatra Ambony Iorombe sy Atsimo Atsinanana nisy izan'izay dia andrahona ny andro ary sava miandalana zany. Ny tolakandro indray dia iseho ny orana tandrivindraona eto amin'ny faritra Analamanga fa mety aray kotrika izany any Diana Sofia Vakinakaratra Itasy Amborimany Mahatsiatra Ambony Iorombe miampy ny atotan'ny Melaky sy Menabe. Isitraka orana kosa ny Anisava Nalanjorofo Atsinanana ary Alaotra manerana ny faritra sisa dia ifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ao izay ny resaka farany moa zany mbola tsy dia matetika loatra ny hoe resaka fampisehoana ohatra ny na ohatra fa hanao fampisehoana eny talatany volon'ondry amin'ny Alahady. Izy io dia tsy dia mahazatra antsika eny talatany volon'ondry eny amin'ny sosisy koba sy menakely dia amin'ny roa tolakandro izy io fa tandrazanay moa eny zany dia mba kalazaina fa dia hanao fampisehoana eny Kotliva amin'ny Alahady. Tsy fantatro le toerana aiza ry mpikarakara ny ankoatr'izay moa dia fantatritsika fa Rampitso mbola androantsika izao ry jeretoire mbola zomantsika izao zoma amin'ny valo sasany mahery 3 minitra dia ny Rampitso zany a ndreto misy député anao tatitra ho an'ny olona hoe amin'ny toerana anankiray ty misy préfet manakana an'ity reto misy miaramila mianakana an'ity ndreto misy lehibe mifokitany miresaka an'izao indreto ny mpiserasera miteny hoe andao fa mbola androantsika izao amin'ny valo sasany mahery 3 minitra fa Rampitso zany zavatra zany dia tsy haiko mihitsy fa zao dia ny Amerikanina sy ny Frantsay mitena raha misy mandeha mankena alakely aloha normal ny anazy aloha amin'izay lafin'izay fa mbola androantsika amin'ny valo sasany mahery 4 minitra dia Rampitso zany hoana Rampitso tsika ifankahita tao amin'ny logité tao latsinainy rehefa amin'ny logité amin'ny latsinainy satsia resaka le tamin'ny sabotsy moa ny tamin'ny sabotsy moa ohatrao fa vao tsy tamin'ny sabotsy moa zany dia zao no maraina dia rehetra misy olo amin'ny tangorogoro dia aldady manao zao misy manao fanambarana zany sao dia misy fioarapefy sao dia misy manakety zany ny magazay be dia be tsy mivo sy ny ohatran'izany zao amin'ny latsinainy zay fa tsika zao mbola zomba amin'ny valo sasany mahery 4 minitra zaho any teny foana ambony loatra ny toerana ametrahantsika ny fanapahan-kevitra sy ny zavatra ataony ny mpanao politika amin'ny ankapobeny ka tonga dia ataoko anaty sobika iray ny mpanao politika rehetra na ny mitondra na ny manohitra na ny mpitandro filaminana na ny mpiserasera manodidina zany rehetra zany satria nahoana imazo 4 ny amin'ny lahadika ao amin'ny palais igotilibany amin'ny lahadika any amin'ny talatany volon'ondry amin'ny Rampitso anie misy fampisehoana amina toerana samihafa ny fanatanjahantena misy basket aloha io misy zavatra isan-karazany mitranga hafa eto amin'ity firenena ity toko mba seritseriny amin'ireny keo tsika aloha na izany azy fa samy manana ny marina ho azy zany hevitro zany samy manana ny marina ho azy ianareo menakavy ireo fa tsy misy manana ny marina sy ny mety ho an'ny fiarahamonina malagasy 100 isan-jato nizanizy ianareo zay iteny tsisy noho izany tsy teny tsony azy ireto fa zao mipôzy ataoko eny ary dia izay pozina izay indrindra no ifanaovantsika veloma ary ifanomezantsika fotoana ho an'ny Rampitso indray eto amin'ny logité veloma goty veloma tompoko oublier mon amour je ne peux pas te chasser de mon cœur sans penser à toi même pour un jour je ne peux pas t'oublier je ne peux pas t'oublier mon amour je ne peux pas te
Castelma, safidy numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Profitez de l'ouverture de notre magasin et gagnez une remise de 10% sur les menuiseries en aluminium. VTI, prêt à vous servir. Manolotra ho anao ny Le JT. Bijouterie Santian, mividy volamena, manolotra anao ny Le JT. Iokany fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel manolotra ho anao ny Le JT. Efa azonao tsy fahina amin'ny endriny 5 centilitatra. Assurance AVA tsy njovidiny izao no avy ny fianakavianao. Aro manolotra ho anao ny Le JT. C'est un vrai délice. Avec Bonobon, Le JT rempli d'émotions. Tiara, ny tsirony voankazo manolotra anao ny Le JT. La saveur ultime des fruits. C'est mou. C'est doux. Mogul, c'est trop bon avec Le JT. Immédiat, l'école des métiers de l'audiovisuel et de la technologie nouvelle à Madagascar. Formation professionnelle, une formation supérieure destinée aux bacheliers. Vous a présenté Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be nanolotra anao teo ny Le JT. Soyez à l'aise avec Sleepy en regardant Le JT. Afetra ho amin'ny Sleepy Lady ny fitokisanao. Ankafizan fotoana rehetra. Hello Lady. Yes, Sayane. Miss Coco, le plaisir Coco, intensément bon. Coco.